Ya faly miarahaba indrindra ny fikambanan'ny zanaky ny teraky Fitovinagny monina eto Toamasina. Agnatin'ny Fitovinagny izay ahitana fikambanana base 34. Anatin'ny fagnomagnana tanteraka isika izao herinandro mialohan'ny hatongavan'ny fankalazana faha 25 taogno nitsanganan'ny fikambanan'ny Fitovinagny eto Toamasina. Efa ela ny nagnomanana satria tsy avelantsika mandalo fotsiny izany fa 25 taona izany ho asiantsika marika izay mampiavaka azy ohatran'ny fanaon'ny fikambanana rehetra izay 25 taona. Anatin'izay fankalazana izay 25 taona izay dia hisy carnaval miavaka ohatran'ny efa nataontsika tamin'ny fanandratana Randriabe tamin'ny 30 septembre 2023. Izany hoe hisy carnaval izay efa nazahoantsika lalana avy tao amin'ny préfecture an'i Toamasina, manomboka eo amin'ny la mairie dia mandalo Ankalintely, mandalo CEG Ratsimilaho, dia mandalo ao amin'ny centrale polisy centrale Bazary kely, dia mandalo any amin'ny Ambolomadinika dia mitsofoka eo amin'ny trois chemins satria fantatsika fianakaviantsika jiaby angamba iny partie an'iny Morarano iny. Modina any amin'ny trois chemins dia mandalo mamakivaky an'i Morarano, Balakisoa dia mitsofoka amin'ny Stella Maris. Ny fandaminana ara-dera dia ohatr'izao, iangaviana antsika mpikambana rehetra rehetra tompoko. Ho tonga agnazan'ny lera amin'ny 7 no miainga eo amin'ny la mairie tsika. Iangaviana tsika zany mba tsy ho diso lera, iangaviana koa tsika mba ho tonga maro hagnano an'io carnaval io satria fankalazana faha 25 taogna zany zava-dehibe izany. Ataontsika mipoapoaka mihoatra ny nanaovantsika carnaval tamin'ny fanandratana Randriambe ny fety izay ho ataontsika amin'io. Ary izay ny hagnentanana antsika zanaka am-pielezana, fito volagny izay monina eto Toamasina, maromaro antsika any, nahatonga anay nagnano ny fagnentanana androany, dia tsy anagnanay ary tsy vitanay birao ny hagnentagna isaky ny tokantragno, fa tombony kosa anefa fisian'ny haino aman-jery ahafahanay mifampiresaka aminareo magnentagna, fetintsika izy io dia andao hifanome tagnana, andao hifagnontrona mba ho hitan'ny olona hoe ohatr'izao fito volagny magnano raha zany. Magnentana antsika tompoko. Eka, izy moa le niresahana teo fa herignandro mialohan'ny fankalazana faha 25 taogna antsika, amin'ny herigny androany le 3 août ao amin'ny Espace Stella Maris ny agnanaovantsika fety. Zany hoe miala avy eto amin'ny commune antsika dia magnano le carnaval dia miafara agny amin'ny Espace Stella Maris. Fagnentagnana farany. Nagnano t-shirt ny fikambanana. Dia iangaviana izay antsika nagnano t-shirt mba hitafy an'le t-shirt sy polo izay nikômandintsika ho mariky ny fankalazana ny faha 25 taogna. Dia ny viavy magnano sembo na magnano parlant ambany dia magnano satroka no mampiavaka antsika amin'ny partie sud-est iny no atao, hasibory zany. Ho antsika izay tsy managna t-shirt kosa na polo dia iangaviana mba hagnano lamba fosy ambony mba mitovy aby ny fitafintsika amin'izay fotoana izay. Zay mba fiangaviana zany.